Ravaka avy aty Canada dia faly miarahaba ny EGM amin'izao treizième anniversaire izao dia mbola mirary soa hatrany ho antaona rehetra mifandimby manaraka dia manararaotra koa manao kopa-tanana kely ho an'ny fianakaviana sy namana rehetra any Madagasikara dia manasa antsika rehetra mba hiditra ao anatin'ny fianakaviamben'ny EGM fa tsara be ao. Bye bye. Joyeux anniversaire EGM, 13 ans sahady, dia mirary fotoana mahafinaritra be dia be hatrany. Zay, bye bye. Joyeux treizième anniversaire EGM! Dia mirary soa sy fahombiazana ary mirary ny tsara rehetra ho an'ny EGM ho amin'ny 13 taona mbola ho avy. Dia manentana antsika rehetra ankizy, tanora, mpankafy mozika hanantona ny UGM satria hafa foana ny hoe manana base kely na notion kely amin'ny lafiny mozika aloha izay vao mirotsaka an-tsehatra. Eny na dia hoe passion fotsiny ary ilay izy hafa foana ny hoe mandalo fianarana aloha. Dia manararaotra kely koa manao coucou sy mirary soa ny fianakaviana rehetra sy ny tapaka sy namana rehetra any Madagasikara ary indrindra indrindra mirary soa sy kopa-tanana be ho an'ny fianakaviamben'ny UGM manerana Madagasikara. Dia mba hihaona tsy ho ela daholo isika rehetra. UGM je t'aime! Azafady raha somary tara kely an, fa saika hirary soa ho an'i EGM na dia aty an-tany lavitra aty ary aho mbola mahatsiaro ny zavatra rehetra nianarana tao an, sy ny fotoana mamy nifampizarana. Dia tsy dia misy lazaina firy moa izany ankoatran'izay fa mirary soa hatrany e!